miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ampifaliana mandrakariva no itsidianay ny tokantranonareo amin'ny alalan'ity fandaharana ity toy ny mazatra moa dia ny namanao Asmasy Shekasana no iaraka aminao ato anatin'ny fifandaharana fanabeazana izay efa tsy zoviana aminareo ty intsony entanina ary anareo mpijery rehetra manerana nosy mba iaraka aminay eto indray mandrapatapitry ny fandaharana tsy ho eky ihany koa Shekasana ny tsy hanolotra ny arahaba ho anao. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faly miarabanao Madame Asma ary faly manolotra ny fiarabana feno fitahina avy amin'ny Tompo Allah ho an'ny rehetra mpanaraka izao fandaharana izao isan-tokantrano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ie voalohany indrindra Shekasana raha patsahivina kely andreo mpijery atsika dia ny resaka ny fomba fanabeazana ny zaza le efa mandeha any an-tsekoly ireny mandeha any an-tsekoly voalohany moa zany mandrapahatonga an'izy fito taona. Ny fanontaniana tiako apetraka aminao dia hoe beazana amin'inona tokoa moa ny zaza eo amin'ny fotoana io na hoe inona ny tena lahara-pahamehana tokony ampianarina na anabeazana an'ireny zaza ireny. Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'in. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammad qudwatul murabbin alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tsika tsy voly midera sy mankasitraka tompontsika Allah ary mandefa ny fiarabana feno fitahina avy amin'ny Tompo Allah ho an'ilay mpaminantsika Muhammad izay hoe izy no modely mpanabe mendrika indrindra le modelitsika zay izy amin'ny fanabeazana amin'ny zavatra rehetra indrindra fa amin'ny fanabeazana izay lohahevitra resadresantsika eto. Misaotranao amin'ny fanontaniana tsara, fanontaniana mahafinaritra ary tsara ho fantatra ny mpanabe rehetrarehetra izany. Izany fanontanianao zany dia ho hitantsika taratra ao amin'ny Qur'an. Ny Qur'an masina dia misy toko efatra ambin'ny folo amin'ny zato 114 sora na toko. Toko maro, misy toko mitondra anarana mpaminany maro, tsy voatinisa toko samy manana ny anarany ireo tokony Qur'an ary ireo toko ireo tsara ho mafitsika fa Anjely Gabriel no teno amin'ny mpaminany ity sora ity zany ity toko ity dia zao ny anarany ny titrany zany. Dia anisany tsy veranjara amin'izany ireo mpanabe olona tsotra mpanabe Luqman al-Hakim, Luqman ilay be fahendrena satria fahendrena no omena ny zaza dia olona nanana fahendrena. Voalazan'ireo manampahaizana maro fa tsy mpaminana koa izy fa olona nanomboka tanaty fanandevozana izy dia noho ny antony fahendrena nananany dia tafavoaka tamin'ny fanandevozana izy lasa mpiasa tsotra, lasa olona nanana ny maizy azy izy tao Palestine tao amin'ny tanàna ny Quds, lasa mpanabe ny zanaka Israel tamin'ny andron'ny mpaminany Daoud dia lasa koa izy lasa mpitsara, lasa tompona andraikitra ny fitsarana. Tantarany moa lavabe fantatratsika iza Luqman al-Hakim. Ka ny Qur'an masina nanome hasina sy nanome voninahitra ireo mpanabe ny ireo olona mpitaiza mendrika tamin'ny tantara. Luqman anisany ireo mpitaiza ireo mpanabe mendrika ka ny anarany voalaza ao amin'ny Qur'an tsy vitan'izany misy sora mitondra ny anarany. Amin'ny sora ny Luqman io zany dia misy ny valiny fanontaniananao manomboka amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo rehefa Luqman zany mananatra manabe ny zanany. Hitantsika Luqman nanana zavatra hoe fa rehefa ny Qur'an zany ny tantara izy rehefa izy mitaiza izy mananatra manabe ny zanany no nolazainy Qur'an amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo amin'ny Qur'an izy miteny mana hoe wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Rehefa niteny Luqman tamin'ny zanany ary izy mananatra azy manabe azy, inona zavatra voanalohany fampianarana voanalohany nampitainy Luqman amin'ny zanany dia niteny tamin'izany izy mana hoe ya bunayya, zanako malala o, zanako tiako, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ianao dia aza manambatra an'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa, aza manompo sampy ianao satria ny fanambarana Zagnahary
ny fanambaran'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa dia angarana lehibe. Zany hoe raha azoko tsara ny fanabeazana tokony omena ny zaza voalohany na hoe ny tena lahara-pahamehana dia ny fampianarana azy ny finoana. Zay. Eny tokoa hoe voanalohany lahara-pianarana voalohany numéro 1 voanalohany fampianarana izay ambolena toras izay hoe amafisina amin'ny saina sy amin'ny fony zanaka dia ny fisiany Andriamanitra ny mahatokana azy. Izany hoe izay antsoina amin'ny teny araby hoe al-aqida, ny fotom-pinoana. Io fotom-pinoana io zany fisian'Andriamanitra voanalohany, ny ireo mpaminany sy ireo boky masina ary ny fisiany andrafarany. Maro zany le détail anatin'izany, mety ho maromaro fa ireo anankitelo io zany no fototra ny fisian'Andriamanitra hoe izy tokana ary Andriamanitra io zany nandefa mpaminany finoana ireo mpaminany rehetra nalefany zany tsy hanavana nanomboka amin'ny mpaminany voalohany zika mpaminany farany Muhammad sallallahu alaihi wasallam sy nireo boky masina rehetra izay nampidinina tamin'ireo mpaminany sy ny voalazan'ireo boky masina ary ny fisiany andra farany. Ary zany raha jeretsika ny Korany dia maka espace be ao amin'ny Korany ny fisiany finoana, ny fisiany andra farany zany fa tsy ny fahafatesana no farany. Ka ny zavatra voanalohany ampianarina hotaizaina ny fisian'Andriamanitra, ny anarany Tompo Allah. Raha izay isika sanina hoe ino moa efa tsy edikevitra zany, zay no lahara-pahamehana. Tsika moa eto miresaka an'le zaza hoe le izy manomboka satria amin'ny fahefa-taona ny 5 taona 9 taona iny izy mandrapatonga ny 7 taona le mandeha voalohany any ampianarana, mandeha any an-tsekoly. Tokony mba hoe ifanindran-dalana tsara zany le fanabeazana. Move zany tsy tokony hoe sekolim-pinoana no fidiny ray aman-dreniny andefasany ny zazany mianatra. Satria amin'izay fotoana izay mba hoe maha-sekolim-pinoana azy dia miresaka an'Andriamanitra koa ao, tsy maintsy misy resaka foana manodidina an'Andriamanitra. Voanalohany raha jeretsika vereny antsika le Coran tao hoe wa idh qala Luqmanu libnihi, raha vodiny teny Luqman tamin'ny zanany wa huwa ya'iduhu, sady izy mananatra mampianatra ny zanany la tushrik billah, anao aza manompo sampy. Hitatsika ito fa hoe libnihi zanany, zany hoe zany le ray aman-dreny ny baba sy mamany zany no sekolim-pinoana voanalohany mampianatra ny zanaka ny fotom-pinoana fa tsy hany sekoly. Ka mba tsy avery an'le fanabeazana omendray aman-dreny azy raha sekoly tsy sekolim-pinoana ane no andefasanao an'le zaza sekiasanina, zaza zany haitsika hoe zay hitany eo tonga de copie-coller de raha mba hoe voafefy kokoa zany le zaza raha sekolim-pinoana. Eritreritro aloha zay fa tsy haiko. Zany eritreritro zany tsy manome tsy milaza fa hoe le sekolim-pinoana tsy ilaina fa le tena sekolim-pinoana, le tena important, ny tena mampianatra ny zanaka na ny fanabeazana io na ny kolotsainany io na ny fahalalana ny tsekoly azy dia ny tokatrano. Ny tokatrano indrindra fa ny reny sy ny ray aman-dreny no madrasa ny sekoly. Zay navian'ny fomba endrena araby miteny hoe al-ummu madrasa. Azonao dia ny reny dia sekoly fanabeazana. Ny sekoly fanabeazana voanalohany tokony ho karakaraina, tokony ho ampianarina zany, tokony ho beazina izy mba havita anabe ara-dalàna dia ny reny, ny vehivavy. Dia eo zany ny ray koa satria mifameno zany izy roa. Ka ny sekoly fanabeazana, ny sekolim-pinoana manabe ny zaza ara-pinoana, ara-pitondran-tena, araka ny kolotsaina, culture, ny zavatra rehetra dia fa eto atsika mbola miresaka fa hoe ny finoana, ny fotom-pinoana no voanalohany tokony anabeazana ampianarana ny zaza. Raha verenantsika koa zany ny tantara mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam, indray andro izy niditra hitarika ny sola, ny fivavahana. Ka izy raha voniteny hoe Allahu Akbar, Imam Hussein tamin'io mbola 10 ans ka namaly nanarika izy avatorena hoe Allahu Akbar. Zany araka ny volazan'ireo manampahaizana amin'ny tantara ny teny voanalohany ny teny io zafikely io zany izay lasa hoe Imam Hussein taty aoriana. Ka naverindray zany le takbir
takbirat ihram indray mandeha fotsiny Allahu akbar naveriny mipito araka ny volain'ireo tata isaka izy miteny hoe Allahu akbar mamaly koa le zafikeliny hoe Allahu akbar de mity amiriny ndraiky izy Allahu akbar de hitantsika tanjony zany ampianatra izy sady mitarika ny fivavahana izy sady mitaiza no mampianatra ny finoana ny anarany tompo Allah ilay avo indrindra no averimberiny ilay izay hoe fampianarana fanabiazana ara-pinoana izany ka ny reny sy ny ray aman-dreny zany ny tokantrano no sekoly fanabiazana voanalohany sy fampianarana manabe sy mampianatra ny zanaka ny fotom-pinoana ary ny fotom-pinoana zany ny fampafantarana azy ny fisian'Andriamanitra sy ny andrafarany ary nyreo mpaminany sy ny boky zany no laharam-piamianana ny zavatra voanalohany anabiazana ampianarana ny zaza. Ya misaotra betsaka sekasanina ty loha hevitra no safiditsika ity moa malalaka de malalaka ary mbola be deaibe ny zavatra tokony ho tenenina ao anatiny mino afa ianao mbola manakambara be deaibe za koa mbola misy fanontaniana maro manitikitika fa ny fotoanantsika voafetra ihany de zay lo no amaranantsika ny androany fa de mankasitraka anao mazoto miakatra mandrakariva ao anatin'izao fandarana izao mizara n'izay hoe fahafantarana ny fomba tokony anabiazana ny zaza zay raha malala fa hoavy ny firenena izay isorako eto ihany koa ireo teknisianina marobe ny TVS sy ny RVS niara-ny sala tamin'ity androany ity eo ihany koa moa ny fiarah-miasa amin'ny TVM sy ny RNM ary ny INISMA zay vina hitana sy angadina nanana ka nahafahana nanao malalaka an'izao fandaharana izao mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny heriny androany toy izao amin'ny ora mahazatra ny tenanay ary manatenatrany ny araka aminareo amin'izay fotoana izay. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.